Kaiser, Kaiser, you and you, cause, cause you're all part of the fool. Kaiser, Kaiser, you and you, cause, cause you're all part of the fool. Tonga sy eto amin'ny DS Gazeta 18 erika tselatra. Vonona tsara ary manome toky fa amaly fantaninareo rehetra. Rehefa manao roka ve erika dia tsy maintsy manalava volo sy manao cuira foana. Inona ny tena antony ireny paozy ireny? Raha ny antony ireny aloha dia le volo aloha efa teo ihany le volo efa hatramina mbola vato-tana zany dia efa teo le volo. Le voloko moa ny sinina ny lalana zay hita ohatrany hoe ianao zany raha nanao tamin'izaho mbola classe de sixième a dia ohatran'izao ny voloko, classe de troisième a dia ohatran'izao ny voloko. Amin'ny resaka mozika zany no tiako ampitaina amin'izay. Le alavan'ny volo zany ohatra hoe amin'ny tamin'ny oviana no nanao nianatra gamma gitara dia oviana no nanao conservatoire dia ohatran'izay zany. Le cuira indray moa, le cuira moa indray ohatrany hoe akanjo a mba mahafinaritra anahy sady ny cuira angamba ny ataoko hoe akanjo mafy indrindra. Rehefa mbô nahadorana amin'ny sigara raha ny cuira ohatra hoe ty zao dorana sigara dia mba tsy mahay ohatrohatran'izany na voararaky ny rano dia tsy maloto be tonga dia mifaritra be eo le loto. Dia ao anatin'izay koa ny amin'ny roka zany hatramin'izay ka hatramin'izao zany a dia ohatrany le akanjo cuira zany misy mipetraka eny amin'ny akanjo eny ohatra hoe mampifangaro ny tissu sy ny cuira zany. Misy marika samihafa moa ohatra hoe Jennifer zao afangaronao amin'ny cuira kely a dia ny jean ohatra hoe le bistro sy afangaronao amin'ny cuira kely dia zay zany ohatra mba mahafinaritra le asa ataon'ny tanantena zany tsy mitovy amin'ny olona rehetra. Honore Eric, ahoana no fahitanao ny mozika roka amin'izao fotoana izao? Le mozika roka aloha amin'izao fotoana izao tsy haiko na eto Madagasikara na ny any ivelany fa mozika roka aloha dia miroborobo foana ary misy zavatra mpitaina be da be ao anatin'ny roka ao a mozika roka fa arakaraky ny mpandray indray. Misy ny mozika roka évangélika, misy ny mozika roka métal, misy ny gothique, misy isan-karazany zany arakaraky ny mpandray azy any ary samy manany goany daholo ny olona afaka mandray izay tiany. Manambady firika erika dia mananjanaka firy koa. Zaho zany ny vadiko dia anankiray ihany. Ny zanako fotsiny ngamba ny ohatrany hoe misy zanako fito e. Fito ny zanako zany a efatra amin'ny rahalahy dia telo vavy dia vadiko ray ihany. Fa tamin'ny mbola taloha moa zany dia niaraka tamin'ny olona, nisy olona niaraka tamiko taloha dia nananjanaka taminy aho. Zaho nisy fotoana zany hoe décidé amin'izay hoe hanambady a satria hitako tamin'ny fiainako fa tsy moramora mihitsy le manambady indrindraindrindra ho an'ny lehilahy. Inona no mahasamihafa ny sehatry ny roka amin'izao sy tamin'izany fotoana ianareo ny akatsehatra voalohany? Ny mahasamihafa ny roka amin'izao fotoana izao aloha dia efa ara-pomba ny fitaovana ampiasaina. Tamin'izany moa efa tsara ihany koa fa mbola mila miketrika be zany a zay vao afaka mamidomina le zavatra ataonao zany. Le son zany tiako tenenina. Ao anatin'ny son zany a ino maroka ny roka? Ny roka mantsy rehefa manao roka mangataka fitaovana izy arakaraka ny hira ataonao. Dia zay aloha dia efa mahasamihafa azy zany. Amin'izao fotoana izao a raha ny eto toerana sy ny any ivelany aloha ny lazaina dia ny eto amintsika zany ohatra ny olona tsy te hisahirana dia izay hira ohatra hoe nahavy any ambanivohitra be any ara izy a ka miaraka amin'ny instrument izy dia vao mihira ny vavany dia iny tonga dia afaka manao hira izy. Tsy mila mandeha hoe conservatoire, tsy mila mianatra sono, tsy mila mianatra hoe sonorisateur na hianatra mozika
fa zay rehefa mandeha izany dia efa surtout moa hoe ny olona koa be mpividy zany tsy te hisahirana tsony zany zay mora ihany ny olona. Inona ka ny anton'ilay fanapahan-kevitra amin'ny fiverenany eto an-tanindrazana rerika dia ny vady aman-janaka koa ve zany eto sa misy eto dia misy any misy saotra e. Ny fanapahan-kevitra nodina aloha dia hoe anatsara ny tanindrazana, anatsara ny zavatra atao a, ampitaina ho amin'ny malagasy ohatra ny tena ny kanto mba efa natao ohatra amin'izay zany. Ny tena nodina koa zany dia le projet, ohatra ianao zao mbo nanana projet a ny ala teto hoe anao zavatra ohatra zao a dia mba hiafy any any ivelany any a hiasa mafy a mba entiko hijerevako ny taranako sy hijerevako ny fiainako rahatra izay. Dia efa nanao projet ianao dia tsy manana soatsonona dia ataoko hoe déçu ara zao satria ohatrany déçu kely any a satria ny zavatra taloha zany tsara fa zao aloha hitako aloha eto dia ohatrany hoe tsy dia tena tsara tsony. Samihafa zany ilay malagasy taloha sy ny malagasy amin'izao fotoana izao. Ny zavatra hitako tena hitako zany e, hafa ny culture gasy taloha, hafa ny culture gasy amin'izao fotoana izao, hafa ny fahendren'ny gasy taloha, hafa ny fahendren'ny gasy amin'izao fotoana izao, hafa ny toejain'ny gasy taloha, hafa ny toejain'ny gasy amin'izao zany. Araka ilay teniko teo zany tsy mitovy tsony ilay malagasy taloha sy ilay malagasy izao e. Dia ny zanako moa misy ny sasany any ampita zany a dia misy koa eto toerana. Misy fotoana erika nanao rock évangélique dia nanao rock salegy dia nanao rock androl ihany koa. Amin'izao fotoana izao kay rocka inona indray no ataony erika? Raha ny rocka ataoko angamba zany a dia rocka foana, ao ny rock androl, ao ny hard rock, ireo zany tena ao amin'ny fiainako zany rocka. Dia nisy fotoana nanaovako rock évangélique ary mbola ataoko foana ny évangélique satria zao zay zavatra nangatahako a ara-panahy zany araka ny finoako dia matetika nisy fivaliana. Dia le mozika roka nampitaiko zany a nisy valiny koa. Teto amintsika koa ny roka zany hoe ohatra hoe roka malagasy zao a nanao roka ampitiavana nisy tonokira maro navoakako dia zay nahainandray moa dia nandray koa. Dia le tena fipetraka le roka zany le fiainanao anatin'le roka mihitsy a efa taloha zay ny aina roka satria le roka zany ma milaza hoe zavatra mafy ienjana zany le fiainana zany ienjana teto amintsika. Dia hatramin'izao nefa vomey mienjana le izy dia le hard roka zany lasa vomey mienjana hard roka be le izy e. Dia ny ataoko amin'izao fotoana izao zany a roka hard roka le en général zany a ao daholo na tena mifipetrany aloha roka évangélique aho, ao koa mitondra tena amin'ny roka ataoko zany amin'ny tonokira ataoko a. Dia mitondra zavatra mpitaina foana zany ny tanjoko hoe ampitaiko anareo vahoaka hoe zao ny zava-misy, zao ny zavatra tsapako a ary zao ny zavatra iainako a miaraka amin'ny tontolo iainako zany. Kaiza raha erika efa ny fo ve i Paoly? Six le Paoly ngafa ny efa mazava aminareo fa i Paoly efa mba mifo ihany izy a fa tsy nisokafana le varavarany. Paoly zany te hiasa, te hanao zavatra mahafinaritra Paoly a nefa ny voasakatsaka amin'ny Paoly. Dia le Paoly moa ohatrany hoe lazaina fa hoe kamo a nefa ny efa fomba fiteny zany le izy e. Dia zany teny amin'ny Paoly hoe aza matory tsony Paoly fa mifoazy ianao satria fomba fitenitsika malagasy raha vao taraiky alahy zany dia ohatrany hoe foazany zay Paoly andraso Paoly. Dia ohatrany hoe Paoly ny andrasana nefa ny zava-misy zany ny tena andrasana hoe Paoly zany efa ohatrany hoe zatra tolorana koa aloha e, eo koa i Paoly efa zatra tolorana, ao koa le Paoly anankiray le tena tsy mifo mihitsy na dia kitihanao ary hoe tena jerevy rangava misy an'izao ny zava-misy eto amin'ny tanàna dia izy tsy mifo mihitsy Paoly fa zay ataonao izy dia ataovy. Raha oviana no misy fampisehoana ao an-tsanymanitra mankasitraka e.
Ya misaotra betsaka koa dia toraka izay koa izany mankasitraka anareo mpakafy an-tarika tselatra. Amin'ny 8 juin izany a no manao ao an-tsanomanitra indray izay. Tony ahoana no atao hoe roka gasy tonga lafatra ho anao? Ny atao hoe roka gasy amiko aloha dia araka ny teniko tamin'ny voalohany teo a, le roka zany tsisy tsiro mihitsy raha tsy mianatra ianao e. Ny anahy zany le roka dia nampivadiako ohatra hoe mivakoka malagasy, mibakira malagasy a, ampivadiana amin'ny any amin'ny roka mivahiny. Mivahiny tsy mahay roka gasy. Raha mivahiny zao a amenao ohatra hoe roka gasy izy a, tsy hainy iny tsika malagasy nefany a mety tonga dia mahay. Amin'izao fotoana izao aloha efa hitako fa mandray koa mivahiny, efa misy vahiny zany hitako manao roka gasy. Be da be moa le izy fa tsy voatanisako eto zany. Fa ny amiko ny atao hoe tena roka gasy lafatra dia le roka ianarana sy ampivadiana, ohatra hoe ny jija, ny salegy, na ny tsapika, tsapika roka, tsapika jija, roka salegy. En général zany le roka tena le maharoka azy eo foana fa mahagasy azy koa ao foana. Misaotra milay lahy. Raha tsisy anareo ne tsisy milay e. Nareo ngamba ny ataoko hoe tena milay indrindra koa. Raha mifaniriko tsika rehetra no milay e, surtout any tanindrazantsika hoe raha any ivelany any zany mba mody ety ny olona any dia hoe milay raha ngao amin'ny tanàna, fa tsy hoe milay erika non. Fa le ao Madagasikara mihitsy ny hoe tena sendram-panjaka tena endritsika, sendram-panjaka tena mpanjaka ao amin'le izy zany e, milay raha ngao Madagasikara ao. Dia tsika rehetrarehetrarehetra na ny ivelany na iza dia mba hoe milay ny gasy e. Zay zany mba faniriko. Dia misaotra anareo koa, misaotra indrindra mankafy ny tarika tselatra. Dia mirary soa anareo a, dia mirary ny tanindrazantsika mba hiova zany. Gaizagaiza ivozio kôzikôzao faro mifo. Gaizagaiza ivozio kôzikôzao faro mifo.